Eny ary an, araka ny fanasana nalefa tany aminareo, dia fankalazana ny faha 20 taonan'i Nina androany an, ka dia mahafaly anay telo mianaka ny manasa anareo hiara-hifaly aminay. Tena tsapako mivaivay ao anatiko toy ny afo mandrehitra tsy tantiko. Eny ary, efa samy nandray vera an'izany ka dia samy hotahin'Andriamanitra daholo e! Tena lany lasantsy ty e. Zany hoe maika rangah ty e. Eh eh, ndrasandraso fa atosiko io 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 tension io. Aleo fa atosiko e. Tsika indray tsy maintsy mi-demerde miaraka amin'ny rasta. Patron, maninona raha mbo ampianao kely aho fa tena lanaka. Ity anankiray ity an, ahatsiarovako an'i Neniko. Neniko matory miondana amiko. Irotsiko ny fitia. Nenikely mamiko. Yo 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 yo. Marina. Ataovy vingt. Haingana ity fa tara le kil. Ty raiso fa maika letsy e! Tsy ampy ty rasta a! An? 25 mille ariary nge le izy e! Ahoana? 25 mille ariary io! 25 mille francs ange e! 25 mille ariary io ko! Rehefa ohatr'ireny dia antanio tsara e, ariary sa. Enao mihitsy no diso amin'ireny fa tsy za. Ianao tsy miteny hoe 25 mille francs le izy fa ataoko 25 mille ariary ko. Ramose, aleo angamba tonga dia alefa aloha le frais. Nenikely mamiko. Fotoana tsingerin-taona naterahanao izao ry Nina dia hafaliana ho ahy ny miarahaba anao. Dia mirary soa sy mirary fahasalamana. Dia mirary soa ho anao an, ho tratry ny ela indrindra. Ho ela velona ianao, za tsy ho faty haingana. Dia mba misy fahatsiarovana kely an, avy amiko an, ho marik'izany. Misaotra. Torak'izany koa ianao Monsieur Rafidy. Miarahaba anao ihany koa Madame. Lalana rangahy ty jerena. Dona fa tandremo! Zao ny alehany rehefa lava maso nareo ka. Misaotra anareo rehetra rehetra izany amin'ny fanotronana anah. Dia Jesoa foana anie no hitantana ny fiainako. Reny Lanto sy Hassan. Andraso kely aloha azafady. Arahabaina akia tratry ny tsingerin-taona naterahan-dry a. Misaotra. Ity ny cadeau an-dry. Ity dada. Joyeux anniversaire Nina. Inona ity? Ambesa fa bignafo. Misaotra. Dada ô, menaka atao ry zareo. Ty Lanto a. Misaotra akia. Ty Hassan Azafady. Tsy mahay mipetraka mihitsy ity. Inona no miala? Inona ity ataonao ity? Andao ianao aty. Andao. Vehivavy tsisy fotony tsisy ilana azy. Lanienatra. Mangina ianao. Aty amasom-bahoaka aty ianao nampiseho ny hadalanao. Ny zanakao no tsy mahay miaina amiko. Ny anaovanao azy any an-trano no mbola anaovanao azy aty. Hay dia mbola za indray no diso aminao? Efa hitanao zao fa fananina nge ilay zavatra nataony teo e! Ny andrasanao kendry tohana mihitsy re ny amelezana azy. Ee, mbola aiza ny anaovako an'iny? Ha! Sao dia adinonao ary fa zanako iny na dia manan-kilema aza. Hay! Zao ny izy ary, raha mbola miverina any an-trano any iny zanakao iny, dia misafidy ianao, na za na izy. Ay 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 ay. Ih. Olke! Ahoana izay? Nahoana nareo nijanona tampoka rangaha ty e? Tsy nijanona tampoka zany. Nijanona tampoka ianao rangaha! Tsy nijanona tampoka aho. Hitanao tomobiliko io midona be dia boum! Aiza izany? Io, voainao, voainao! Voainao! Ataoko malala ny rasitra ialahy androany. Eh, tsy ianao ka, tsy ianao fa le bandy anankiray ry. Aiza izany? Tsisy olona ao. Le bandy ao io ka. Tsisy olona ao ah. I le bandy ao io no asaiko mivoaka fa tsy ianao. Tsisy olona ao. I azafady ramose. Maika rangaha ty fa avereno ny firehako a! Mbola aiza ty lalana alehako e! Avereno ny volako fa tsy tara be fa mbola lavitra ny lalana alehako e! Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Jereo le dala. Miaraka amin'ny rasta tsisy olana. Kalkalme anao Misy ramose a. olana. Ty ramose ty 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 500, 500, ty 500, ty 500. Ino ty? Le fanelingelenana, fanelingelenana. Jereo, jerenao amizao ramose. Ay, maty aho borbone. Calme ianao rasta. Ty jereo tsy ty nge tsisy ilana. Oka hoa. Jereo. Neny ô, mba hatory aty amintsika hono Nina androany. Ato ary ny toe-bolantsika zéro ariary dia mbola andeha hampindry olona ihany. Ka androany ihany anie e. Tsisy ka efa hoe low-baty tsy hain-dry izany. Ka ry zareo misy olana ao an-trano dia nentiko aty aloha izy. An, dia miara-mitsoraka tanteraka ato izany tsika mianakavy. Midira akia. Eo aloha ndry mipetraka dia andraso eo aho. Avelao izy ry Neny hijanona aty androany fotsiny a! Ah, sady ny naman-dry koa miavonavona no tsy mahalala fomba. Tsy vita maty écran fa maty hatramin'ny micro-ny. Eo dia tsy miarahaba tsy maninona. Efa niarahaba izy fa lozanareo mimenomenona eo. Ah, aleo koa i sonner libre any fa tsy rarahako. Nareo koa, izy ara mampalahelo. Mampalahelo ahoana e? Reny ngamba ny fangoraka, matoa jamba aho dia nanota fady ny ray aman-dreniny. Ozon-drazana izany. Sao dia mba henony eo izany e? Velao henony ihany, sivy mandeha izy rehefa tsy mazaka. Sady mampitombo denominateur fotsiny ato an-trano koa. Fa inona izao e? Asa izay mampingampingana azy hitondra an'io aty an-trano aty. Iza? Io kala maty écran io. Andray kosa ry Neny. Iza izany e? Nina zanak'i Rafidy. Aiaiaiaiaiaiai le zaza maty globe Iza ndray? Mampalahelo izy ry dada a! Vonoy mamakeliny tao. K'inona no tokony hidiran-dry tamin'izany? Avela izy any ny hamaha ny problème-ny. Eny e, fa le izy kosa aloha sady tsy code no tsy farako, ko ho aiza ary izy? Dia ho fahanako inona koa ary izy ato? Aa, tsy maninona izany e! Zay ndray alina iny ve de angalana hofana parking? Avelao izy mba hatory ao e! Tsy ny hitazona an'i Nina mampalaina ahy fa za nge zao manao surcharge mihitsy e! Jiro, rano, écolage, hofantrano, ny sakafo etsy andaniny. Ataon'ny Quatrelle ahoana moa ny hitarika minibus amin'ny fiakarany? Sarotra ny matikambo Rafidy a! Fa ny anay ary zao a, ny cabinet hitadiavana mpividy. Inona ny hamelomako azy eo? Amidy ahoana? Oadray, cabinet à vendre première main. Za nge ny domy ry zalahy e! Humm. Eny hoa, hanampy anao aho. Ohatra. Misy tomobile vao novidiako izay eo, mbola tsy fantatr'i Cynthia mihitsy ilay izy. Dia omeko ampiasainao ilay izy an, dia tsy hakako versement mihitsy na ariary aza. Vaovao? Izy aloha tsy vaovao kosa e. Fa occasion tena mbola ao tsara mihitsy. Aza matahotra ianao an, fa vitantsika izany. Ny zaza ohatr'ireny ange mora tezaina kely e. Ny fakanao ny fony fotsiny zava-dehibe. Eny e, za anie matoky anao e. Ny ahy indray izy mirary vavy ireo a, Monsieur Rafidy. Sahaly ireo amiko. Ohatran'ny Decevos Quatril e, traction avant. Eny e, dia misaotra betsaka fa. Ihanta! Pimp pimp! Alefaso le vidange e! Aa! Kafe ve? Aa! Alao amin'ny manaraka Rasta! Za tena mbola maika hiasa. Ingahy Rafidy, vao amin'ny enina sasany ange izao dia efa hiasa ahoana e? Hitanao ihany le adidy fa tena be da be Eny mihitsy zao ary fa e! dia Misaotra betsaka manaraka e! indrindra. Eny ary e! Mampamangy an'i madama any. Eny ary. Ihanta, i Rafotsy ah! Alefaso le kafe. Ianao ity tena olona mora ambakain'ny olona mihitsiny. Raha hitaiza an'iny ianao an, tadiavo trano. Tsy mila an'iny mipetraka ato aho. Ataoko inona iny? Sady sous licence ny défaut d'origine. Ny avy iray marque ary ato manahirana anah. Enao aza mitapitapy enao a! Io ange miantoka ny versement antsika e! Raha ratsy fitondrana an'io zaza io enao a, ataoko mahita ahy enao. Tsoahako ny fusible anao. Mba ampiasao hoa io saina kelinao io. Sady asiany mitaiza ny zanany jamba nananahirana azy avy any ianao. Mbola andeha hikarakara ny fatina tôbila occasion koa? Ty tena dondrona mihitsy. Ka omeo vola ary aho hanambarako ny antsika. Nga simba? Ie, dofotra. Inona? Midofotra! Azafady tompoko. Tsy ampy anamboarana an'io ny toe-bola eto am-pelatanantsika. Impiry ianao teneniko? Amidio any io fa simba lava. Ie, dia tango lalitra eto izany. Asa. Maninona izy raha tenenina hoe tômôbila vaovao no vidiana ho anao dia soratana aminao fa tsy hoe ampiasampiasaina? Dia hanaiky an'izany izy e? Inona anefa ny zavatra nangatahanao notenenin'io vavanao io ka tsy narahan-dRafidy? Izao efa entana be io nasian'i babenao. Tsy hanaiky izy no tsy hanaiky rehefa may. Ie, zany an! Tena mety marina tokoa zany an! Rasta, raha vitanao zany an, tongotsika dia illimité hatramin'ny farany. Hihihihi! Tena isika ny rôle amin'izany. Oh, oay e. Ao ny tsangana. Fa tsy maninona fa itsika no tena ilay eto amin'ity tanàna ity. Ahoana bainina? Kaiza? Efa nirava angaha ity ny gestion? Mbola transit ireny mirava ireny. Fa Lisa manao inona? Manao commerce. Iny izy bainina. Sûr ary e. Za kosa anie efa ela be niandry anao teo e! Fa ho aiza aloha tsika e? Hody. Sahy indray ianao. Hody foana. Dia tsy rarahanao mihitsy ah! Ianao koa efa mpinamana be tsika ko inona indray? Ye, ye, ty tanana sao hanimba ny radio-ko eo a! Za mampiasa ndry zany andrasan-dry hanao ny raharaha ato an-trano. Tsy za tsapatsapaina fa aty. Sao dia ataondry fa izay mahafaly an-dry no atao ato a! Ataovy tsara izy io e! Jereo tony, tony! Hitako tompoko fa azafady. Tsapatsapan-tanana fa atao inona ny tanan-dry ity mba tsapa ity misy vovoka sy sisy. Nahita hijery koa nga moa ndry hahita. Fa rehefa maty ny tactile dia tsy azo ampiasaina koa ny tosika. Iny silamo mahery fihetsika iny foana ve rangaha mba mahafatifaty anao? Amin'izay nge ianao tsy tiany akory e! Ianao koa? Hijaly amin'iny ianao? Fa maninona? Dia ato amin'ny vady fahafiry hono izao ianao? Vady fahafiry ahoana? Reny ange maro vady e! Za mihitsy ny fombafomba an'ireny. Na tsy silamo aza manao an'izany e! Mody mihatsara velatsihy fotsiny, ny toe-tsaina ihany no mitondra an'io. Aza atao vita io mandra-piveriko ao a, dia efa miteny aho izay. Ody. Bonjour. Mbola tsara. Manao ahoana? Asa ity landy. Izy mbola tsy ao. Mbola tsy ao. Misy MMS-ko ty sa? Ya, tsara petrapetraha. Nagnino anao ty Nina? An? Anao karaha mitomagny. Zao foana zany ze alehako rehetra. Ka leo be aho. Aleo anao mipetraka eto hoe za hagnano pause foana. Aza mitomagny eky baka anao. Mandroso e! Petrapetraho azy fa. Dia misaotra betsaka anareo mivady aloha nandray an'i Nina fa tena leo an'ny ady lavan'izy mianaka ato mihitsiny ahako. Aa, tsisy isaorana e, zay nge mampinamana antsika e. Sady za mahita hoe tsara zany izy mianaka raha misara-toerana e. Manahoana e? Manao tompoko ô. De momba an'ilay fiara le nresa. Chut! Momba an'ilay fiara. Ah, mangy. Vetivety. Ah, zao Rasta, aleo alaiko le entan'i Nina de tonga de ampitondraiko anao de ny eo ianao, azafady a. Jerena ny raharaha e! Trano amin'izay ohatran'ny trano kisoa. Tsy hay alamina angaha izy io? Sa za nandrasana anao izy io? Sady hamelona ndre mbola andeha hanao raharaha? Eo ty vao mody miampanampana mitsapatsapa ohatran'ireny inona ireny. Haingakaingana e! Teo e! Poteo! Potika dia potika ohatran'io koa ndry! Andriamanitra ô! Fa manina ny zavatra, fa manina ny zavatra nataondry ohatran'io? Nga ndry misy valeur noho io? Quel maty écran ty! Valalana alika ry ty a! Tompony ara tsy ty! Atakalony ray vehivavy mandalo! Tsy mitomanimany aty aminay aty fa tsisy maty akory aty a! Ty rasta, ato daholo ny entan'i Nina. Dia misy solomaso vaovao tany amin'i Dada hoe. Ia. Dia dia izao, aza miresaka momba an'ilay tomobile iny mihitsy rehefa eo ramatoa fa manahirana be mihitsy. Hainao ihany ny vehivavy fa tsy mandreraka tsy. Ka io mihitsy ange nandehanako aty aminao aty e. Hum. Satria le tôbile anao, za no mampiasa azy. Raha misy olana kely iny, za ihany ange no idiran-doza amin'iny e. Aa aza mieritreritra an'izany ianao. Nareo ary anie mba manana fandavan-tena amin'io zaza io e. Fa zany hoe tsy hita fa zay moa no azo atao aloha. Ka jereo ary izy mandalo, tsika miresaka an'le izy teo, mandalo kely izy, tandremo sao hitan'i madama, shh. Tsy hisy olana izany io e! Dia inona ny eritreretinao ary e? Aleo zany soratana amiko mihitsy le tômôbila. Rasata Hery. Efa kaotin'ny hameno anao anie izany e! Ianao mampiasa azy an, za tsy maka vola fa ze mahasoa anareo fotsiny ihany. Misaotra betsaka. Misaotra Ravidy a. Nagnino koa manao ty? Wa mama lanto a. Ka ianao zay raiky fa manandeha. Fa nisy nino koa ma zo? Vao hitsako ny téléphone ny dia vaky. Boaka am question téléphone fo zao ty nanoravina anao. Raha tsy fagnahy koa maman lanto igny. Efa nendrasan-kendry tohana mihitsy ny androana anah. Mangina eky, k'aza mitomagny eky boaka anao. Ty atao fa se misy nakaty. Allô. Allô tsika. Tsangana. Aia koa papa ny lanto? Tsy eo izy fa lasa niasa. Lanto ke. Lasa niasa. Tandrema tsy alova amin'ity. Ka ianao teo ma tsy haiko andeha foana. Tsy haiko. Any amin'izay tany mahafaty anà any. Hay. Mahagaga za koa zegny. Maman lanto magnara tsy manjary anao ke. Olo jiaby hoe laofanao. Tsisy olona tia anà zany. Any lanto. Lanto ke. Papanao koa anie io. Tsy tia anà zany dadanay. Dahalo na ino. Ke za ma tsy kontena. Te hisotro rano za. Gakazi. Anga mangatsiaka fotsiny dia mety ka. Tianako anie. Ambesa io an. Ambesa za ndeha vita. Misaotra vivement. Araiky mabe. Nagnino koa ma anao? Avelao aho ho faty! Iakara! Misy ino koa ma izy ty? Tsy misy olona tia anà, zaza nanary ahy. Ha, mavandy. Anao tiako. Mandainga ianao, Lanto no tianao. Anao tiako marigny. An tsy hivadika amin'i Lanto aho. Ino ma idiran'i Lanto amin'ny affaire-tsika? Enao azahoany efa hiseho any amiko. Azovy koa moa mivonona azy io. Raha reka ambarako anao, za tsy havandra ny fonaka. Avy eo ny fitiavana azy iny masina. Tsy possible feky za hiaraka amin'olo tsy tiako. Mandainga zany Lanto. Anina, anao koa no tiako. Tsy possible za agnary anao. Ka tsy hoe mahita olo hafa anao. Ka miseho raha zegny. Hiezaka za agnadigna anao. Ka zegny mety mahasambatra anao. Eo anilanao ihany no mahasambatra ahy. Ianao ihany no mba tia ahy. Non, za tsy dia antsoina. Alou fa io fa tsy meloka eky. Hum, dia raha vonoiny andray dia ahoana? Oh, alou fa izy téléphone nany robaka io fony nampaneloka izy efa nafika helokinanjy. Alou. Allô? Aiza ianao izao? Aty an-trano aho izao fa te hivoaka be. Ianao koa rehefa mba te handehandeha dia mody milaza tsy afaka foana ianao. Miandry anao ary e. Ho aiza indray moa ndry ity? Azafady maman Lanto fa navy izy hagnano pardon aminao. Raha fona angaha moa izy dia voasolo ny telephone-ko. Vrai marque anie iny e. Aleo fa vidianako telephone hafa anao solony. Eto mandeha ihany hoa io. Ô ry neny a! Fa angaha fa naninona ny mba nino? Mba tsy fidiny azy azy no ohatrin'io. Tsy rarahako izany. Eto mandeha ihany io. Hay, aleo ary izy handeha. Za no miteny an'i dada hoe ndroahanao Nina. Raha mbola mamerina an'izay faharoa ndry a, hetezako io sofin-dry io. Amin'izay ndry sady maty écran no tapaka na. Fa maninona ianao e? Tiako ny ataon'i Nina. Fa maninona? Nahodiny Hassan. Ny anao kosa efa tsy fitiavana an'iny izany e! Sady nareo sy Hassan ary tsy hita ahoana tsy hita ahoana akory. Tsy tantiko fotsiny hoe eo amasoko ry zareo no miaraka. Noteneninao angaha ry zareo ry Nina hoe tsy mahazo mikitikitika an'i Hassan? Ha! Ahoana ny hitenenako an'izany? Inona ny hamehezanao tsiny? Izany ny hidedavako anao. Maninona? Ny hampisaraka an'ireo. Fa inona kosa ny fiheveranao an'ahy e? Ataovy fotsiny izay hampisaraka an'ireny dia hita eo ny amintsika. Inona izany no heverinao ataoko? Boka tiako izany Nina a! Hum, sao dia heverinao adala ary izy. Tsy izany. Raha miaraka ry zareo dia mitady vehivavy ianao hiady amin'i Nina. Ataovy hoe vadin'i Hassan. Dia avy eo ary ahoana? Hita eo rehefa vitanao ny mission. Hum, hita eo ahoana e? Hiaraka amiko ianao avy eo sa hiaraka amin'i Hassan? Hanao ianao sa tsy hanao e? Ao mazotoa aloha fa tena mbola eritreretina be ny amin'izany. Mila anao aho, ny fiainako rehetra ilako anao, na tomany na kivy. ma vilagny mamaly lanitra? Tsy miteny izy fa miavonavona fotsiny. Iareta ilofo raha vilagny. Raha vilagny jiaby ka aza atao mampiasa lohanao. Leo fiainana aho. Anao tsy tiako magnampodimpody raha karaha izay. Regninao. Olo jiaby boko tia anao e. Dadako aza tsy tia anah. Nariny ah. Za io, za tsy hagnary anao. Ambesa ameko anao pekitra ty. Ah. Hitanao antony agnamezako pekitra ty anao. Mariky ny fitiavako anao. Ka andro araiky anao misy problème. Za ankilanao io. Vidianako glace. Za ndeha hivanga izy. Ambesa io. Ka aza mihetsiketsika eo anao, ok? Dada! Ah! Avelao! Ah! Ay! Ay! Miala! Kaiza kaiza? Ah, Ahoana? Ao tsara? Ao tsara. Reveko mihitsy a. Ah. Ha. Io daba vao azoko. Vao azoko mihitsy io. Mbola tsy nikozy tamin'iza n'iza mihitsy aho fa ianao izao no nilazako an'izany. Aza miteniteny amin'iza n'iza mihitsy fa ianao irery no resahako an'izany. Milay a! Hoe! Aha! Ahoana? Ao tsara ka. Hitanao? Daba vao azoko io. Anah io. Sady milay izany a. Vao azoko io. Ianao Vao irery azo no tenenako marina an'izay hoe izany. anah io. Aza miteniteny amin'ny olona hafa mihitsy a. Ianao irery ihany nilazako an'izany azonao. Kôzy a. An? Lery mbola manitra, mbola. Mbola milay a. Kay rangah rasta. Ah, salut ah. Dia ahoana ny fandeha? Ah, en forme ka. Ah. Ah, zao ihany. Anah io. Mbola norme be a. Milamina be mihitsy. Nareo ry lahy zao mbola ilazako an'izany an. Aza miteny amin'iza n'iza mihitsy. Za mbola tsy nikozy tamin'iza n'iza mihitsy fa nareo ry lahy ihany zao ilazako an'izany. Milay lery a. Milay ka. Milamina e. Matikamo be re ry a. Allô? Rasta ihany e! Hein! Nahazo tômôbila vaovao e! Hein! Ah, iny efa nameko ny dak bish! Miala ary! Efa hafa indray! Efa milay be! Hein! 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 Rariva e! Alaiko ianao Rariva! Hein! Alaiko ianao Rariva, atsoiko ianao dia alaiko! Ok a! Aza miteniteny amin'ny olona hoe nahazo tôbila. Allô, ahoana ra-patron? Efa ato ny entana a! Aiza kosa ra-patron? Tena asa mafy anie iny e! Eny ary e! Ahoana hono tony? Tady ho fetsifetsy lty le asanina. Fetsifetsy be lery ity e. Fa ahoana? Tena firavaka sy volamena an'io siponina tsika sy lahy dia tsy mahazo vola. Tsy mety zany a! Nga tsisy S? Maka vola any amin'ilay dadan'ilay sipa hono e! Dia any Asanina daholo ny vola. Aa! Tsika ve miasa de izy nanao zay itondrana an'iny sipa iny teny fotsiny ko izy niazo S? Andao takiana ny vola dia hita eo izay ataony e! Ndao rangahy. Ailo ty izay firavaka amin'ity sipa ity eo. Tena ohatran'ny ampiasonin'ny asaniny tsika. Tsisy miala maina izany eo raha tsy tena zaraina ny vola amin'io. Allô? Hein, iza izao azafady? Maheno ianao, aty aminay ny zanakao izao. Rasta ve izao a? Tsisy rasta izany eo fa ny zanakao eritreretina. Fa iza nareo? Ô rangahy ty a, ny ain-janakao eritreretina, mila vola izay izao. Eo amin'ny arabe ivelan'ny vavahadinareo misy daba-pako, ataovy ao ny 50 millions fa Ô raisina rangahy ty ihany a, izao. sao dia heverinareo fa paiso ary aho ka ho tangosana fotsiny? Aa, zay fotsiny e, ny ain-janakao eritreretina. Tsisy zanako izany any rangahy. Ojy! Enao ve rangahy ty ahoana? Mitenena enao mitenena. Allo dada. Nina! Nina! Fa ahoana? Iasanina naniraka olona haka anah. Iasanina? Hody nety nitsangatsangana aho dia nanirahany an'ireo jiolahy ireo. Fa aiza ianao izao? Fantatro! Vonjeo aho dada. Ampy izay e. Allo! Allo! Ampidiro ary kely haingana ange ireo azafady e. Ndao. Maman'i Lanto. Ahoana? Inona matsindrika ity? Ianao anie niaraka taminy teo e! Izy matsindriky nody aty izy teo igny. Mahita lalana izy iny. Fa lasa iza izy? Ningako nivangara betibe teo tsy haiko ahita ny nandehanany. Anao izay Ratsipa. Allô? Taiza ianao izao? Mila mahita anao aho izao dia izao. Dia ahoana ry pa? Inona no tenenina amin'i lery? Inona moa no tenenin'lah azy eo? Tenenina fotsiny izy hoe zay aza saiky maty. Sa ahoana? Inona lty izany? Inona izany? Andao eo lesy jerena. Lasa ny le olona. Taiza ianao? Avy niasa ako taiza? Zanak'olona ato tsy hita ianao tsy hita izay alehanao. Zanak'olona iza? Nina. Lasa aiza? Fe tsy hitako lasa aiza. Zay nenao zay. Ny fitondranao an'iny zaza ato an-trano iny ange mahatonga an'izany e! Zanany inona? Ohatra i, fitatatata ny vavanao ange tsy fantatra intsony ohatran'ireny sprinter vaky vaky échappement ireny, tsy hay hoe tapaka segment sa rovitra chemise. Tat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 a! Maraina, atoandro, hariva. Tôbila tsy mivoaka eo a! Hitanao zany, le tôbila tsy mivoaka eto a! Zany no mahamaika anao fa tsy le zanak'olona very. Raha tsy hita aloha iny an! Miditra fourrière ianao. Ary zaza menamena sainao an! Tsy izaho nifanaraka tamin'i Rafidy tamin'io fa ianao. Eh ka tamin'ilay azon'ilay izy an nahazo tôbily tsiky dada eh! Ka ny fananana toa-trano tsy maintsy arovako. Ty koa ohatran'ny motera efa mitapy. Tena tsy nampoiziko mihitsy le hiasana iny no hahavita an'izao. Mody bonaika be jimoka nefa ny kay ao ambadika ao misy zavatra hafa Zay kobonina. nge Monsieur Rafidy no maha silamo azy e! Ny silamo anie mahery fihetsika e! Tsy voatery ho izany kosa e! Ohatry ny olona rehetra ihany ny silamo. Misy ireo mahery fihetsika, mivatravatra, misy koa nefa ny tony. Fa izao Rafidy a! Ho very vola fotsiny ianao. Za mahita mihitsy hoe ataon-dry zareo fitakiana vola fotsiny ianao fitadiavam-bola. Azony aloha izay takiany a, mbola hitaky aminao indray izy amin'ny manaraka. Dia inona izany no tokony ho ataoko? Hoesorina ilay vola ao anaty daba-pako ao? Fa raha tsy mahita an'io vola io ao izy raha tonga ao an, dia tadidio fa hovonoiny ny zanako. Fa hono hoa, ahoana ny fomba angalany an'ilay vola ao? Tsika anie samy eto daholo e! Jiolahy anie izy e, manana ny paikadiny izy an! Matoa izy manao izany fepetra izany an, efa misy paikady omaniny ao, isika koa manana ny antsika. Aleo avy eo hifanatrehana e! Tena tsy hitako intsony ity e! Rafotsy be very laona aho zao dia miandry izay higadonany. Aza mbola mamoy fo ianao Rafidy a! Hitantsika eo izay sangany dia miakina amin'izay ny fepetra horaisintsika. Araho izy ialahy iny. Aa, eto ihany ka. Faiza inona ny ataon'lah? Ha? Io mahita. Elah mihitsy zao ny andrasan'ny polisy eto, faiza inona ny ataon'lah? Io mampiasa polisy zany. Ha? Za manangala izy. Avoay ny zanak'olona. Polisy nge efa miandry an'lah hoe. Ha? Iny Hassan iny, Hassan iny, Lassan iny, Hassan. Manao tompoko, tsy nisy olona ny vaovao niditra. Salama e! Mba hanontany anao aho hoe tsisy marary vaovao nga eto? Mirary soa ary tompoko ô! Azafady tompoko, iza no tetavinao? Manao ahoana tompoko ô? Manao ahoana tompoko? Tady kely olona marary. Sao dia nisy olona vao niditra marary? Lehilahy ilay izy sa vehivavy? Vehivavy. Ah, efa lehibe e? Aa, mbola tovovavy. Iza ny anarany? Nina. Humm, tsisy an'izany tato ka. Tsisy eo? Eh, olona efa lehibebe daholo ny ato fa tsisy tovovavy. Misaotra. Eny ary e. Eny tompoko. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Manao tompoko ô! Salama! Ahoana izay? Mba misy ankizy tadiaviko azafady. Faty daholo ny ato. Ka le izy mety accidenté de mety ato amin'ity morgue ty. Ohatran'iza le izy, ankizy lahy sa ankizy vavy sa? Tondra tehana fotsy le izy. Aiza koa rangahy ty misy fady tondra tehana fotsy e. Hay, marina zany. Le izy jamba de ba ba batalela de mi-rouler. Ry rangahy ty ohatran'ny mandrebireby. Ao tedavin-dramose mihitsy za mi-rouler ramose zany fa tsisy an'izany aty. Matahotra ka. Tsy ato angamba lesy fa mety any amin'ny toeran-kafa Ao e. ramose ah! Fa maninona eto ndry? Maninona eto ndry? Naninona io? Nisy nanenjika ahy. Nisy nanenjika ahoana? Fa aiza nareo mipetraka? Aa, tsy hody any intsony aho. Fa maninona? Tsy misy tia anah ny olona. Ndao ary hody any amiko e. Aza matahotra fa tsy haninona an-dry aho. Tsy mahita aho. Tsy mahita ahoana? Jamba aho. Ndao ary e, ndao. Aiza ho any iny? Aiza ary ny ahitako anazy f'enao ve adala e? Nataonao aiza izy? Nareo sasany na miray tsikombakomba manafina azy any zany anontanianao. Za ndray ny endrikendrianao. Za fotsiny ny adalainareo. Ataovy ze hisarahana e! Zao atao e! Nenao sy Asana ka efa tetika maty paika hatramin'izay. Nataonareo aiza nino? Aza modianao adala a! Avohay ny zanak'olona. Lanto a! Zaza rebirebenao. Sao dia heverinareo fa tsy ho tratran'ny polisy nareo na afeninareo aiza n'inona afeninareo aiza? Hay! Ho hitanao eo zany. Ho aiza ianao fa andraso aloha fa ho aiza Miala ianao fa e? Rasto, Dia ahoana raha alain-dRafidy io tôbilo io? Tsy alainy izany io e. Za aloha tsy manaiky a, raha vao io no alainy, misaraka tsika. Tsy alainy izany io hoa, ny taratasin'io a efa misoratra amiko dolo. Carte grise, licence, assurance, efa milamina io. Ka zay mantsy no teneniko anao ianao ohatra matoritory. Miatsika raha vao io no alainy a! Dia efa miteny anao aho zay. Aleo handinika tsara. Ka ianao ela fandinika. Zavatra tsy tadidinao a! Zanany anie very e! Eny e, zanany very fa le le transmission anao aza adona aty amin'ny carrosserie anay aty. Izy tsy maintsy ho avy eo. Tsy maka aty zany izy. Milamina tsika. Zay ara fa misy mandona. Ody o! Ody e! Raha fidy le aza. Dia ahoana? Teneno hoe tsy ao hoa. Aiza Rasta? Dia inona no teneniko aminy? Teneno hoe Rasto! nahazo spécial any Ambatondrazaka hoe. Hum. Dia aleo ragaha i Sony libre ao a! Ndana sokafy. Rehefa latsaka message io verina eo foana. Enao ve hiandry contre attaque vao handeha e? Ary mifena ary enao. Ok aloha. Inona indray Dia ao e? ty tubeless ty. Tsy maninona io fa mifena. Ary moramora ka. Za refa poids mort ko. Haingakaingana. Hody o! Hody e! Iza ô? Za ihany e! Za iza ô? Rafidy e! Hay, mandroso ary e! Nahoana Rafidy? Manahoana Tsara madama? fampisaotra, perpetra? Ie. Efa saika tsy vaiko ianao teo. Fa naninona kosa? An, tsy fanaoko mihitsy mandray appel inconnu. Ao ve Rahery? Tsy tratra antso ny olona tadiavinao. Mamela hafatra na miverina ianao amin'ny fotoana manaraka. Fa lasa aiza izy? Tena tsy tsy niteny izy. Fa iza iny? Ah, iny olona makamaka tahaka ny akanjony fotsiny iny. Fa za nge tsy haninona anao Fona e. Rafidy a! Tena Za tsy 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 mieritreritra izaho a! an'inona. Tena tsy za! Lehilahy Henoy mpitokana aloha. ianao! Za nanao Ao, an'izany, olona hafa henoy nanao an'izany! aloha. Tsy azonao mihitsy. Olona hafa Za tsy nanao haninona anao fa an'izany hoa! mitsangàna. Tena tsy za fa tena mba marina mafy e! Basta, Tsy za mihitsy nanao mitsangàna an'izany! ianao fa za Fona tsy mihitsy haninona a! anao a. Marina mafy! N'inona Za no zany! tadiavintsika? Tena Tsangana mifona ianao. aminao aho! Tena Tsy mifona haninona anao Rafidy a! aho. Fona aho! Tena mifona Rasta. marina e! Fona Hay! Iaa! Natory trano ndry? Eny tompoko. Tsy le mitobotoboka izany hoa. Ataovy hoe Martin. Nanao ahoana le lohan-dry? Efa tsy dia maninona. Eo e! Aza mihafahafa izany hoa. Rehefa misy zavatra tadiavin-dry aho mitenena fotsiny. Ndry ny tompon-trano ato. Eny tompoko. Zay fa andeha hiasa aloha dada a! Rahariva a! Eh, motoako ity rasta. Rasta! Rasta, ajanony ahy io! Ah! Rasta, ajanony ahy io! Marina? Ajanony fa zany etsy haninona anao e! Tena marina? Marina hoa zany fa ajanony! Tena lany aika aho Rasta. Tsy hitako intsony izay mety hahitako an'iny zanako iny. Zaho aloha tsy miala amin'ilay Cynthia vadinao iny e! Efa miteny anao aho fa i Hassan hoa no naka azy. Nitaky vola be mihitsy izy takalony. Dia ahoana? Efa noraisiny ve ilay vola? Ka i Tony zanako kaomisera ary vonoiny teo nangalany an'ilay izy ka. Tsy maintsy hitako iny rangahy n'aiza n'aiza alehany iny a! Manome mpitoky anao aho Rafidy a! Izako za. Iza izany? Za hatory aty. Izako za. Fa ahoana? Aa! Miala hoa! Miala! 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 Iza no manaraka an'ity olona ity? Za tompoko. Fa naninona izy ity ramose? Tsy fantako tompoko fa nitangorona be ilay olona teo amin'ilay toerana teo. Fa izy io efa tsy nahatsiaro tena dia za no mba nandray azy hitondra azy aty amin'ny hopitaly. Efa torana izany izy no hitanao? Eny tompoko. Neny a! Neny! Neny hoa! Teny tamin'i Neny nga dada teo? Teny inona? Lasa nanatitra an'ilay tomobile izy. Tomobile iza? Tomobilin-dRafidy! Fa naninona? Amin'ilay Nina tsy hitako. Raha tsy inona ko. Hody ô! Hody ô! Ahoana kay? Manahoana madama? Tady kely an'i Rafidy. Mbola manao zavatra izy fa ahoana? Hey, le vola ramatoa ty ah! Oay, azafady. Ty. Misaotra azafady a! Hanatitra an'io tomobilinareo io. Tomobilina inona? Io. Rasa, inona no ataonao ty? Ndao anao mody. Mialà anao aloha. Andao ianao. Yey! Inona no efa andrasantsika Mialà anao tany an-trano? Sa efa sahanao koa mivadika amiko? Tsy mivadika izany Inona afa no mialà ianao ianao ty? e! Ary ary ianao fa za mitondra an'io. Fanarahana izao fa tsisy entana mivoaka ao an-trano. Resaka efa vita milamina tsara. Fa nankaiza? N'inona? Volant vitesse. Nga efa naterinao? Nampiadala ray raha tsy intsony. Ay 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 ay. Ity volant ty aloha ty. Enao ange any aoriana e. Hay, lasa te aoriana kay ako. Ianao nefa mampivadika atidoha mihitsiny e. Midira haingankaingana. Mampivazavaza. Efa resahana impiry, resaka efa vita zao ve rangaha? Enao vehivavy mafy calculateur mihitsy. Eh! Inona angaha izany tomobilantsika any amin'ny rasta izany? Nanampiako azy izany fa sahirana ry zareo. Ty ngaha adala? Nenao koa izy ary mba misahirana amin'ny ninako. Ho aiza ianao? Ndeha haka ny fananako aho. Ajanony io! Eh! Ajanony io ah! Ajanonina ahoana? Tomobiliko io fa tsy anao! Eh! Mivoaha ianao fa za ange vadin-dRafidy e! Zay me Rafidy anio ianao tsisy Eh! taratasy! Soarana ianao! Aiza Mivoaha ianao fa taratasinao? tomobiliko io! Tomobilanao ty! Lalana jerena. Ianao misy taratasy? Fa ianao no mena Rafidy an'ity? Ianao tsy tiany! Tomobiliko io! Ianao tsy tiany tsy omeny tôbila! Zay no omeny an'ity! Voana ao! Voaka! Raha manana taratasy ianao afaka mamoaka anà ato! Ohatray, aseho ianao Anà ty ramatoa ty a! Mivoaha! Anà ty fa tsy omeko anao! Mivoaha fotsiny dia ampy anao izay! Matiko ty androany! Manahoana daholo nareo ato ô? Na nahoana ry izay? Efa tsy dia maninona. Ary ndry ity moa hatramin'ny vao teraka dia tsy nahita? Ah efa lehibe ka. 15 taona nalabaka ny tena tsy nahita intsony. Ary talohan'izay ve nahita ihany sa nanjavonjavona ilay maso sa nanahoana? Nenanjavona tsikelikely. Ary mba efa nentina jerena ve izy io? Humm, jamba hono dia izay. Torimason'ny jamba hono ka aina ny fetra. Izany no filazan'ny vadin'i dadanay. Oay, zany mihitsy ilay zavatra tsy mety amintsika Malagasy. Mba fantatry moa fa ny 50 isan-jaton'ny jamba anie ka azo tsaboina e! Za ve izany mety azo tsaboina dokotera? Andraso kely aloha fa rehefa sitrany ndry an, dia entina mijery dokotera maso. Zay aloha fa andeha hijery ny marary hafa ndray. Humm. Petrapetraha. Dia miarahaba antsika rehetra. Araka ny hitantsika izao dia mana-namana vaovao tsika, i Hassan, olona vaovao hiara-hiasa amintsika eto amin'ny toby. Hodinihantsika miaraka ny fahatongavany satria araka ny fantatsika moa fa ny toby toby kristiana. I Hassan manana ny finoany silamo. Dia miandry ny hevitritsika tsirairay avy izay mivory eto Misaotra izany. anao Ramatoa Tale nanome ny fitenenana. Hono hoa Monsieur Hassan, inona misarika anao hanolo-tena hiara-hiaina amin'ny jamba ety? Niaraka niaina tamin'ny jamba za taloha teo. Dia hitako ny fanorihana sy ny fagnamboazana ataon'ny mpiara-belogno. ny fianakaviana sy ny fiarahamonina taminazy. Zay fotsiny ve? Tsy ny faharesen-dahatra ve no zava-dehibe e? Humm, na izany aza e, mety hiteraka olana be eto amin'ny fiarahamonina ianao. Hey, inona ato ataonareo Fa aty ianao indray manala baraka? totry ny be taim-bava oay! Hey, tsaranareo! Tsy miraharaha izany Ka ianao anao mihitsy mini bis ve dia hiady? Avia ianao aty! Avia ianao aty! Aty ianao! Ambelà ianao rasta Tsangana alao ianao! anaovako azy. Ndao hody! Ampy an'io aho. Ay! Zay nenao zay! Mihinan'ny fatiny. Ah! Ah! Oay! Rasta! N'inona? Mangirifiry be. Ah! Zany e? Maizina be. Tsy misy essuie-glace angaha izy io? Ay, maso ny écran-ko. Tactile ny écran-nao. Rasta, masoko. Tsangano, tsangano. Rasta. Mila krika vao hitsangana. Rasta. Ty le tena semi remorque marina. Tsy mitovy ny finoantsika. Zay kristiana, ianao silamo. Ny ahy indray aloha rehefa mahay mifanaja dia tsy hitako izay olana e. Izao no izy, Andriamanitra Ray no ivavahana, dia ilay nahary ny tany sy ny lanitra, ka na ahoana na ahoana niantsoana Azy an, ny lalana anompoana Azy no mety tsy hitovy. Andriamanitra Ray ihany, finoana Ray ihany. Raha misy olona jamba mila ny fitsaboantsika, dia tsy ho raisintsika ve satria tsy mitovy finoana amintsika? Tsabon'ny jamba ara-nofo tsika eto an! Ka aoka tsy isika indray no jamba ara-panahy. Sakafo? Ataovy irery eo ny anao. Inona mahazo anao? Ianao no tena mpanetry be ny tany. Avy aminao daholo ny faharavana rehetra. Hafa kely indray izany. Za naninona anao? Tsy izaho. Izaho najoana ry ko noho ny avy aminao. Tsy hita maty tsy hita velona intsony. Madame Hanta koa iny jamba. Ianao ihany no nahatonga an'izany. Ny hadalana izany. Ny hadalana e. Fitiavam-bolanao sy fitiavan-tenanao no nahatonga an'izany rehetra rehetra izany. Ianao kay mieritreritra zavatra inona e? Hum? Raha tia ahy ianao tokony mba mijery ny zanako. Olona mitonantonana kay ianao. Za zany eritreretinao hoe hiaritra aminao lahantitra ohatran'izao aho dia mbola hitaiza jamba koa. Hay! Ie, dia ahoana? Ampy ahy koa izay. Mahazo mandeha ianao, tsy mila anao intsony aho. Zay zany? Zay! Mbola ho aiza indray? Ndeha haka ny entako aho. Entana inona? Niditra teto ianao tanam-polo, mivoaka eto ianao tanam-polo. Rasanao? Inona no rasanao? Monsieur! Salama! Salama. Asa ao fo madame directrice? Ao izy ka. Yassine, mandroso. Petrapetraha. Merci. Inona hono vaovao any Hassan? Tsisy vaovao madame fa za nahavagna ny merci anao. Ka zao anie e, mbola kely anao dia efa nitazaina tamin'ny finoana silamo, ka na inona na inona lazaina an, dino foana ny marina aminao. Ohatran'ireo kristianina sy ireo mpitahiry fivavahan-drazana. Ny Andriamanitra iray ihany fa ny fiantsoana azy no samy hafa. Ny sasany miantso hoe Allah, ny sasany Jehovah, ny sasany Zanahary. Amin'igny ndraiky anao k'aza mavozo fa za vognona hagnaja fombafomba sy ny finoagnan'olo tsiraikaraiky. Fa raha angatahako fo, Agnomezanao lalagna za mandeha mosquée amin'ny amin'ny lera tsy iasako. Tsisy olana zany fa aza mampiseho fiavahana amin'ny rehetra fotsiny. Fiavahagna karakory ma tianao volagny? Rehefa ato mitovy ianao an, dia aza manao fiakanjo silamo. Rehefa hivavaka ianao dia any ivelany ianao misolo akanjo. Ya. Fa tsy maintsy sitrana aho e! Somary mbola maharitraritra kely fa dia eo am-pitsaboana aloha tsika izao dia somary miaritra kely ianao an! Izay kosa angamba izy efa tsy dia marary rà intsony e! Sokafy tsara ilay maso, sokafy tsara ilay maso, zay! Ao! Akipy kely indray mandeha hoe! Zao an! Le fahitana anazy teo tena efa tena nahazo be dia be le fanafody dia tsaratsara aminao miditra hopitaly aloha. Mijanona aty ve? Mety hoe eo amin'ny roa andro eo ianao mijanona aty araha-maso le izy. Zay an! Zay. Dia somary atsika pansement ihany le maso an! Misy olona miaraka aminazy ve? Mandroso ô! Hum, Manahoana mandroso tompoko? ianao. Manahoana ianao? Petrapetraha. Misaotra. Manahoana ianao Nina? Hatramin'izay nanahoana ny maso? Efa mety tsara? Efa mahita. Tena efa mahita tsara mihitsy? Tsara be kosa izany. Nafapo tsara ny fitsaboana tao ambony tao? Hum, afapo. Fa ny zavatra saika taniko an-dry hoa, fa nga ndry dia tsy mba misy havana mihitsy teto? Toa tsy nisy fianakaviana namangy mihitsy ndry nandritra ireny fotoana nitsaboana an-dry ireny teto? Efa, efa nariany aho. Nariany ahoana? Natakalon'i dadanay ny vehivaviny. Aza mitomany aloha ndry, aza mitomany fa tsy mety le mitomany amle maso ho avy natao opération io. Dia tsy manana havana mihitsy zany ndry eto amin'ny manodidina eto? Tsy misy tia anah fa manilikilika daholo. Zay manahirana antsika mianakavy, zay le raha sendra mba sembana ilay zaza dia ahilikilika tsy ao anatin'ny fiaraha-monina, tsy isan'ny fianakaviana. Mampalahelo zany an! Zao an! Ateriko any amin'ny dadanareo ndry izao. Izaho mihitsy no hiresaka mivantana aminy. Tsy hiverina any intsony aho. Avelao mba hijanona ato. Ato ange Nina tsy azo hijanonana fa hopitaly ange ty e! Rehefa vita ny fitsaboana ny olona, vita ny opération ny maso an, dia mandeha mody any an-tokantranony daholo ny olona fa tsisy mijanona ato izany. Sao dia mba misy asa azoko atao arany e! Na na tsy mandray karama arany. Tena mampalahelo ahy mihitsy mijery anao marina. Zao an! Tsy afaka ny hampanantena an-dry zavatra betsaka aloha zao. Fa anao zay ezaka rehetra zay azoko atao aho mba hiresako amin'ny directeur anay izany hum! Raha tena mba fanirian-dry ny hiara-hiasa aminay eto amin'ny hopitaly loteranina fitsaboana maso. Misaotra tompoko. Eny ary. Mirary soa. Misaotra Mandra-pihaona an. betsaka. Mandra-pihaona. Ahoana nareo mianaka? Manahoana tompoko? Manahoana? Ahoana kay ny anareo izay? Saika hitondra an'ity neninay ity. Hum, fa naninona izy? Izany mantsy fa ampitian-javatra ny masony. Hum, dia efa nandalo fizahana? Efa natao fitsaboana, dia nalefan-dry zareo aty izay. Hum, ndao jerena ilay carnet iza ny anarany? Rantamalala. Hum. Fa tsy maintsy sitrana eh! Aa fa mbola jeren'ny dokotera a! Aa. Taloha ary fa misy olona handray anareo e. Allô? Misy olona vaovao ato tsara anareo mandray azy a. Dia miandry anareo ato izy. Fa fa ahoana? Ho aiza indray? Aty e? Petra. Ahoana madama? Mais monsieur Naina andraikitra hono ianao dia nolavinao fotsiny izao? Tsy zegny madame fa misy problème baka za. Tsy azoko. Misy problème dia tsy manao ny asanao? Izy io no tegna marigna aminazy io. Nihinjikinjin-dreo nagnano kidnapping zanak'olo baka za io. Ary jiolahy zany ianao ty? Dia ato aminay ny ataonao zohy fierena? Aha. Voaendrikendriky fo. Raha io tsy raha nataoko. Dia inona ny fandraisan'izany amin'ny tsy hanaovanao ny asanao? Hitanao baka madama. Olona tarin-tsaiky ty baka tô. Sao hitandreo za. Direct ka indreo polisy. Dia ianao manantena fa tsy haka polisy aho? Azafady madama, za tsy nagnano zegny marigny. Masaky mifanta. Tsy matoky anao tsony aho. Azafady madama. Tsy fantatro na mandainga ianao na tsia, fa zao, tsy hiantso polisy aho. Tsy hanoro anao koa. Aleo tsika misaraka dia ny tsisy maratra. Ahorony ny entanao zao zao dia lasa ianao. Yassan, f'inona ny ataonao aty? Karakory lanto. Ahoana ny anao? Mba hanatitra dossier azafady. Fantatrao iny? Eny tompoko, voaendrikendrika naka ankizy tao aminay izy dia tsy hita intsony. Ahoana no ilazanao fa endrikendrika izany? Tsy nahavita an'izany iny, sady tsisy antony hanaovany an'izany. Olon-tiany anie izany e! Iza moa ilay anaran-dry feno teo? Rafidy Navalona Nirina. Dia manina moa raha ovaina koa ny anaran-dry e? Ohatra? Ohatra hoe Navalona. Tsara kosa izany a! Amin'izay mivaly lany daholo ny ratsy rehetra. Izay mihitsy ny kia. Ity dia mijery an'ilay solomaso atsy a! Sat. Ty, ty moto an'i Adala ty. Ato zany i Cynthia manao fotoana. Ndao rangahy hidiranao a. Ty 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 ty. Verina ty aloha, miverena aty aloha, verina aty aloha. Hotely ngeza be io. Aiza ny ahitana azy amin'izao? Tedavina ko. Dia atao ahoana izany e? Endrasana fotsiny eo? Aa andrasana eo am-bavany. Ka raha tafapiritsaka eo indray dia ahoana? Hay tsy, tsy maintsy eo ny lalana mivoaka, tsy maintsy eo. Andao rangahy hidiranao anatiny ao a. Andraso, Sady restaurant io, azonao? Sady manao plein a, no miandry azy eo am-bavany. Sady za zao mila mikefona be za zany patron. Hay. Dia rehefa asorina izany ilay cataracte an'ilay olona dia asiana solomaso kely dia ity ny degré-ny. Dia maharitra hafiriana ny steriliser-na? Eo amin'ny 20 à 30 minutes eo ho eo. Ity ny fanodinana azy. Alefanao fotsiny ilay ato ambany. Eto izy no andrasantsika fa tsy maintsy mandalo eo. Eo! Ity a, ity, le crevette. Aa, za tsy hihinana fa misaotra. Inona? Reny fa miala any. Tssy! Ny anao kosa. Izy io! Ny an'inona? Izy io hafa mody misaron-doha fotsiny. Misarona fotsiny ao. Izao daholo ny fiakanjon'ny silamo. Jereo enao nanaovako azy. Ho aiza? Tonga dia sintomiko. Izaho mitapitapy eo. Mipetraha! Matin'ny olona eo anao. Calme e! Zay le mahavoa Manaonao anao. foana eo. I madama! Jerenao amin'izay. Ho aiza indray? Milamina ianao miaraka Inona no amiko nataonao e. teo? Miaraka amin'i Rasta milamina. Jereo fa efa ianao ihany no jerijerevan'ilay olona. Hay lehilahy be tokoa. Iza no nanao an'io? Inona? Inona izany e? Io Rafidy a! Oka hoa, oka! Io! Petraha tsara Zay fa mihitsy. Iny asanina, iny! Iasanina iny! Lehilahy be le teo! Iasanina hoa! Nivery zalahy fa conteneur feno entana angamba ny aty. Le crevette! Ianao tsy. Lozanao miraikiraiky fotsiny eo. Vereno, vereno, vereno. Zavatra efa lasa lavitra be ary. Nino? Tadidinao ve za? Humm, miala tsiny fa tsisy fantatro izany zavatra resahanao izany. Oadray! Nino rangahy ianao fa aza mandainga. Mademoiselle Naval, zafady kely nge ianao e! Ho avy. Ah, azafady anie, azafady. Zany fa misy namako mitovy be aminao izay dia very fa izy ianao. Fa haninona eto tsika? Hisolo lamba za. Fa maninona ianao no lasa aty an-dalana indray aloha misolo akanjo? Za anie tsy tatry ny Rafidy ndraiky papanao tamin'ny hotel fisoloako lamba Fa naninona? Tsy haiko ka tsy savoritaka anie tagnatin'io hotel tao tsika za tsy. Dia aiza ianao no hisolo akanjo rehefa andeha hivavaka? Fa hono hoa, ahoana no nahafantarana hoe ilay sipany ihany no naka an-keriny an'ilay olona? Ka voatonon'le jiolahy tsy nahy ange ny anaran'le patron-ny. Le dadany ary nge nangalan-dry zareo vola e. De mba hanao-porofoana hoe ao marina le ankizy de nasaina niresaka izy mianaka. De avotra ihany zany izy? Humm! Tsy avotra intsony izy. Fa mba aoka moa zay zany fa ny antsika indray aloha mba asiana resaka e. Ahoana ity? Mba jerena kely azafady. Tsara e! Fa maninona ndry e? Toa tsy henoin-dry mihitsy izay lazaiko rehetra. Voaka vetivety aho any an, andraso vetivety. Fa maninona ho'a ny ahodinao foana le resaka? Sarotra amintsika roa hifanambady. Inona ny olana aminao? Tsy matoky ny fitiavako. Maro baka raha magnelagnelagna antsika roa. Uhum. Navalona. Navalona. Voay moa za e. Mba hiresaka aminao vetivety fotsiny anie za e. Navalona, voay moa e. Fa maninona kay ianao? Hum? Fa maninona? Tsy maninona ka. Ka maninona ary aho no e? An? Zay dia saika tsy mivoaina. Tsisy an'izany. Voalohany, finoagnantsika tsy mitovy. Tsy hitako izay olana amin'izany. Avy eo maka koa ma ivolagnanao ivolagnanao izy am papanao de izy mitady ampigadra za io. Za mandresy lahatra azy. Zoma izy vita nirisirisegna latsaka re fo zoma. Ianao zany tsy tia ahy mihitsy. Na le zaridaina mihitsy izany no tsy azoko. Fa maninona? Ka teo nge ilay namanay nisy naka an-keriny e. Nga ianao nahita ny nangalany azy? Humm. Henoko fotsiny. Iza no tantara taminao? Ka ny papako anie polisy e. Dia efa hita ve hono ilay olona? Humm, raha ny henoko dia hoe ohatry ny hoe nanambady an'ilay renikelin'ilay ankizy jamba hono izy. Dia niara-nanjavona izy roa. Dana mihitsy aloha ianao mandeha ka. Fa maninona ianao? Tsy magnino. Fa maninona? Ialahy kely tsy koragna zegny fa magnaraka tsika manohy. Yassane! Ahoana izao? Aiza Nina? Eh, voalohany indrindra aloha manala mandondona vao miditry ny trano. Tsy raharahako izany fa aiza Nina? Aiza ny zanako no nataonao? Faharoa manarakarak'izay, aiza no ataoko ny zanakao? Sa malahelo dia mody izay no tadiavina aty aminà? Fantatro fa nareo sasany miray kombakomba nanafina azy. Inona no idirako amin'izany? Avoahy fotsiny ny zanako rangaha. Le dia anao ve ry zoky mitapy e? Tsy aferana an'lah zany fa sa elah koa miaraka aminy? An! Elah! Elah ny namany! Iny! Iny! Ay! Mandroso ô! Ahoana? Ah, ahoana Rasta? Mandroso Eh, ianao? ahoana izany? Tena henjana mihitsy ny namelezany ahy tao. Ohatran'ny marina ihany Hmm. le eritreritra hoe i Hassan sy Cynthia no miray tsikombakomba amin'ity raharaha ity. Za dia milaza aminao fa iny vadinao iny mihitsy nge hoa tena tsy mazava mihitsy e. Misaotra mitsidika e. Inona moa ny isaorana fa zay nge mampinamana e. Fa zao no tena natongavako aty a. Tsy mandry mihitsy ny eritreritro. Amin'inona? Ah, zao Monsieur Rafidy a. Hum. Nieritreritra mihitsy aho alina hoe tsy mety intsony le le fiara omenao anah. Izaho mitaiza an'ilay zanakao. Ilay zanakao nanjavona. Aleo zany ho any aloha e. Ka tsisy avy aminao nge zany rasta e. Hum, tsy mety ka. Ho alainao zao iny tômôbilina iny a, ny olona rehetra eto an-tanàna malala daholo. Za angaha moa niteny an'izany? Mbola tsy maha-nieritreritra n'inon'inona mihitsy aho rasta amin'izao aloha. Hum. Dia hoy izaho hoe, omeko anao ny taniko any ambanivohitra, dia janona ao anà ny fiara. Asa, izay eritreritraoko. Humm! Ny olona zao nahazo tomobile rasta e! Humm! Avy eo alainao le tomobile, afa-baraka. Ty ny taratasin'ny tany, ho anao ny tany. Ka sao dia misy olana ity ny mpiara-mandova sy ny karazany? Tsisy io! Tsisy io! Misoratra amiko ny tany. Asa anao? Misaotra Monsieur Rafidy. Mandroso! Ay kaomisera! Mandroso kaomisera! Kaomisera! Ah, Ngiarafidy. Tsy za kaomisera, tsy za, tsy za. Manao anao Ngiarafidy. Ary maninona Hay ve, mandoana? hay ve kaomisera, hein, Tonga manao amintsika. kaomisera. Sangana rasta fa tsy. Na, namantsika ireto? Isika samy tsika ihany. Kaomisera io e. Aa. Ahoana Ngiarafidy a? Zao. Nanao ahoana ianao izany? Tena voany tao aho e. Fa ahoana e? Marina ihany le eritreritra hoe tena manao tsikombakomba i Hassan sy Cynthia. Izy anie no namely ahy e. Eh, iny mihitsy, iny mihitsy. Fa ahoana? Tena ao izy mifanao fotoana ao amin'io hotely io. Ao amin'ny hotely ve? Ah! Zay anie izao avy any amin'ilay hotely e. Dia araka ny voalazan'ny tompon'ilay hotely an, tsy mipetraka ao i Hassan. Fa ahoana? Tsy mijanona maharitra ao izy an, fa mandalo misolo akanjo fotsiny an, dia lasa. Zany ve? Avy misolo akanjo izy izany an, dia mandeha mivavaka any amin'ny moske. Aa, ka mety angambany an, mankany amin'ilay moske. Ka maninona tsy ndao tratrarina any amin'ilay moske raha izany? Izay indrindra. Tratrarintsika any amin'ny moske izy. Any izy no samborina. Izay mihitsy. Sa tsy izany? Kay! Azafady e! Ah! Ya! Ouh! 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 Ah! Ouh! Neveriko fa mbola sahy elah. Yassan! Hey! Firy zandry e, tonga dia ho any ho any. Mangalatra fotsiny. Dada, Yassan ve hitanao teo? Lasa aiza? Lasa any izy. Zao? Ie. Lasa aiza? Nandeha taxi izy. Aiza? Lasa nandeha any. Nankany? Aa. Zao, ry misy taxi. Tonga dia ataoko mamay iny. Sofera, manaraka an'ry tôbily ry. Iny! Iny, iny, iny taxi iny. Tsy maintsy, tsy maintsy tratrako iny. Aiza amin'ireo? Iny aloha iny, iny alohan'iny tômôbila iny. Iny nanapotika ny fiainantsika mianakavy iny. Tsy maintsy tratrako iny. Mafimafy sôfera! Mafimafy ramose a! Eo, Ville iny, gauche. vily amin-kavia, iny. Reny ry dada a! Reny! Reny ambany reny ry zareo fa haingakaingana! Haingana ry dada a! Haingana! Aiza zany? Rery ambany rery! Iza? Ndao! Aiza? Za manan'iny. Haingana ianao, haingana! Reo, reo ambany reo! Mangina hoa! Ampilana roza. Ao anaty rano ao lesy elah no avelanay. Ha! Ivonena roza igny za. Rehefa maty elah dia tsisy resaka tsony ny fanjavonan'i Ndao Nina. vonjena fa vonoindreo io ry dada, haingana ianao. Ok aloha, Nina io. miandrasa aloha. Anareo zay nangala izy. Zao ve elah vao mahafantatra an'izany? Anareo olo tsy manjary. Veloma ela elah. Ao ianao andehanako rehefa tsy handeha. Miala! Miverena aloha aty. Avy any amin'ny tongolo lahy dia alefa any ity. Oh! Lamp! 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 Ny tomaka ty! Ty tazomy ty, tazomy ty! Ty tazomy ty, tazomy! Aza Ty ampio a! somy! Haingana ianao! Ty somy! Midina Zay! dada dia Ty le ampio a! tady! Velona Teny za izy maty! fa tsy zakako e! Haingana ianao! Mbola velona izy zany! Toa maty dada! Tena azafady Hassan, azafady. Azafady amin'ino ma zo? Fa tena tsy natoky anao za. Nataondreo boka raha jiaby hoe nivolagnina fa za nangalinina. Fa inona ry zalahy reny? Tsy haiko, nde za mba gaga. Dada, avelanao mivady amin'izay izay sy Hassan? Ka i Hassan ange mbola tadiavin'ny polisy e! Ka miafina aloha izay mandra-pahita ny marina ko! Dia ahoana indray izany ny vava-dRafidy? Lazain-dRafidy fa za sy Hassan indray no no miray tsimokomba manafina an'i Nina. Aza matahotra ianao fa tsy hahita anay izany izy. Zao zany an, ty zany le invitation. Nareo zany no solontenan'ny mpiara-miasa any amin'ilay mariage. Any amin'ny mosquée no atao zany le mariage an, de tonga nareo de mivantana any amin'ny mosquée zany nareo. Humm. Fa iza le hanambady? Io zany namana mpiara-miasa ihany, mpiara-miasa ao amin'ny foibe an, fitaizana fanomanana ny jamba zany izy io. Ilay lehilahy de silamo, fa ilay vehivavy vadiny kosa kristianina io. Zay ary aloha fa andeha zay e. Eny ary, mirary soa anareo dia Dia tandremo ry se fa io zanaka io an! Mahazo matoky nareo ka. Mahazo fahafinaretana. Misaotra indrindra tompoko. Ndao ary! Mademoiselle Naval? Inona? Tsotra. Fa maninona ianao? Hum, tsy maninona ka. Fa tsy haiko fa ny tia. Ok aloha a, aza mihetsika eo. Andraso aloha haka ny reninao aho. Ty sady mitatana havia mitatana havanana. Jereo, jereo tsara ny, jereo le asiana ny tongotra. Ty remorque tsisy jiro. Be da be olona ve? Tsisy mahafantatra anah? Manao nareo? Mbola tsara. Vonona tsara? Ahoana tompoko? Mbola tsara. Mandroso zany? Sady Aleo mandroso tsy- zany e? Zay nge tsy de mahay loatra an'le fombanareo. Allô dada ein za ihany. Le Hassan tediavintsika ange dada ka atao mariage miaraka amin'ny zanak'i Rahery ato amin'ny mosquée e. Ein zao zao ato izy zao. Iny vao miditra any anatiny any iny. I Hassan e! Ein amin'ny zanak'i Rahery. Hum. Ein, zao, tongava aty nareo, zao dia zao dia zao dia mitondrà élément. Misy andrasana angaha? Mbola misy andrasana? Fa maninona ianao? Ajanontsika mariage ty. Iasanina? Fa misy inona? Fa ajanona ahoana? Zay fa mbola tsy tapa-kevitra za. Fa maninona? Fa misy inona? Ajanona hono le mariage. Fa maninona? Andao jerena aloha. An? Fa maninona hoa ianao? Sa anao zany manala baraka anah? Za tsy mangala baraka anao. Maninona fitana ohatr'izao? Za tsy hamitika anao. Avy eo za tsy hamitika foana akakam. Tsy nampoiziko ianao no nahavita an'izao. Fitiavagna zegny koa masigna. Raha reka ambarako anao, za tsy havandra ny fonaka. Avy eo anie fitiavagna zegny anie masina. Jason! Nina! Tsara tso-drano nareo. Ho aiza ianao? Ye! Ahoana io? Aiza ny zanako? Io dia, io. Aiza? Aiza ny zanako? Ary, lasa re, lasa re nina re. Tiako amin'izay aho. Ah, ah, tsy izy hoa. Ianao rangahy miray tsikombakomba amin'ny Tena asanina. mifona Rafidy marina. Aiza Oka zanako? Rafidy a. Fona hoa marina e. Io miray Fona tsikombakomba Rafidy amin'ny a. asanina commissaire. Oadray, ary toa tsisy lase. Zao anao va? Navalona, navalona, navalona hoa, navalona, avia nge ianao e, navalona, ndao aty. Navalona, navalona, navalona. Tony! Tony! Tsy naninona ianao? Ok zay Navalona, ok zay. Mangina an. Tsisy atahorana intsony fa eto aho, ok zay. Ok zay an. Ao. Ok zay Navalona. Ao fa hijery zavatra sotroina vetivety ka. Mampiseho anao Rafidy a! Ny taon'iny asa farany teo iny nilaza hoe efa mahita hono Nina zanakao e! Mahita? Mahita. Nanaraka fitsaboana hono izy. Sitrana zany mantsy? Sitrana mantsy. Aza misahirana ndry fa aleo anaovako azy. Petrapetraha e! Nina! Nina! Zanako! Taiza foana ianao? Natakalonao vehivavy a! Izay alehako rehetra manilikilika anah daholo. Tsy misy an'izany. Efa androahako Cynthia. Ao, petraha. Sady efa voasambotra koa i Hassan. Tsy Hassan no naka anah. Fa iza? Tony. Tato amin'ity trano ity no nitazomana anah. Ahoana ity izany Tony? Endrikendrika izany ry dada a! Manendrikendrika anah fotsiny io fa tsisy an'izany. Kaona ary ny nahafantaranao fa teo amin'iny zaridaina iny aho no nisy naka? Dia jerevo koa fa ao ny collier-ko. Tao ilay izy nafeniko tamin'izaho nitazominareo tato. Ty commissaire a! Ty! Ahoana ty ry Tony? Ahoana zao? Vonoiko ty a! Dada! Tony! Dada! Ataoko am- Vonjeo aho Dada! Aza manantona aho, Dada! vonoiko ty a. Tsy afa-maina amin'izao raha zao lah. Vonoiko ty a. Sao lah Io, mieritreritra io, fa raha mieritreritra zany ary polisy. bainina. Dada! Mila Tony! Vonjeo Tony! Dada! Aleo avoaka any ambadika any ty basy ty fa tena manery be. Eto zany e. Tsy izy hoa no nanao an'io marina e. Aleo any avoaka fa nazava amin'izany e. Avoaka lesy e. Aleo aloha hivoaka ako e. Ho aiza ary izy. Tsy izy hoa no nanao an'io. Tsy izy nanao an'io hoa. Nareo hoa tena diso nareo fa tsy nanao an'izany io. Tsy izy hoa tena. Ah, Ratongasoa, enjehy ry tôbily ry. Misy akisary ila rehefa tsy ianao elah. Oay le aza inona ity? Fa inona ary ty ataonao ty? Lasa Tony. Any lasa any. Haingana mafy, enjeho Tony. Eny efa misy akisary fa tsy Haingana mafy. Tsy ianao manatona. Zao. Avelao aho za, avelao aho Mbay ianao handeha e, e! mbay hoa ianao. Fa za nefa naninona anao Miala e! ianao aho a. Mbay ianao. Fa za nefa nanao inona anao e! Tony haingankaingana! Mekara! Matoky lahy raha tratrako. Tsisy naninona. Lasa moto any. Eh! Eh! Vinantoko io! Tena misaotra akia, tena raha tsisy an-dry tsy afaka tamin'iny. Zany e. Tena taraiky aho raha tsy teo ndry. Hitanao, tsy dia hoe ianao loatra ange no nanaovako an'ireny e. Zarao ilay vola. Vola inona? Vola vidin'ny inona? Hay lisany mihitsy no nivadika taminà. Vola lesy tsy mampihavana bainina. Hey! Nina, zanako. Azo tsaboina anie ny maso e! Azo tsaboina hono ny maso. Ihanta, azo tsaboina ny maso. Ihanta hoa.